La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartUp. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartUp. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Mbola mitony ity fanajana ny fahalalan'ireo mpiasam-panjakana manoloana ny fihetsiky ny mpitondra tamin'ireo mpanabe omaly teny amin'ny INFP Mahamasina. Mifangaro amin'ny raharaha politika ihany koa ny resaka fampianarana. Ambany ny taham-pahavitian'ny olom-pirenena nanamarina ny anarany teny anivon'ny Fokotany. Ho an'ny Fokotany anaty azo isotry, tsy ampy 500 ny olom-pirenena nanamarina ny anarany tao anatin'ny indrisy-pifidianana. Ny sakana tsy ahafahana manafoana tanteraka ny pesta eto Madagasikara. Izay indray no loha hevitry ny fanadihadiana niarahany Agence Capsule sy ny Cool TV FM. Mihena ny taonan'ny ankizy sy ny tanora miditra eo amin'ny fisotroana zava-mahamamo sy ny fidoroana zava-mahadomelina ankehitriny. Tsy voahaja ny lalàna, antony mahatonga izay hoy ny eo anivon'ny vokovokomanga. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nametra-pialana tsy ho-mpikambana ao anatin'ny antoko demokrata any Italia omaly i Matteo Renzi. Taorian'ny faharesen'ny antokony tamin'ny fifidianana ny alahady teo no nandraisany izany fanapahan-kevitra izany. Arao vetrany ary ny andindinina makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasana ary anaraka ny fampalalam-baovao Cool TV hatramin'ny farany. Anombotsika ny vaovao dia mbola mitony tsy fanajana ny fahalalàn'ireo mpiasam-panjakana manoloana ny fihetsiky ny mpitondra tamin'ireo mpanabe omaly teny amin'ny ENFP Mahamasina mifangaro amin'ny resaka politika ny resaka fampianarana. Mioramanitra. Io efa afisage tany amin'ny établissement zany tany amin'ny toeram-piasana ilazana ny mpampianatra rehetra fa ho tonga ny hamonjy ny fiaonana miaraka amin'ny vadin'ny filoham-pirenena ny alatsinainy 5 mars tsy mianatra ny mpianatra fa izy mpandray andraikitra manokana ho an'ny mpianatra fa izay tsy tonga zany dia mahazo ny DE satria présence obligatoire le izy. Miverina indray ankehitriny ny tsindry sy raha matahora ataon'ny mpitondra amin'ireo mpiasam-panjakana tahaka ny nahazo ireo mpanabe omaly teny Mahamasina. Tranga izay efa tsy vaovao amin'ny vahoaka intsony, tsy tokony ampidirina politika ny asa-panjakana rehetra raha ny voalaza ny lalam-panorenana. Raha ny zava-misy anefa nojerena, teren'ny mpitondra ampidirina amin'izay resaka politika izay ny tontolon'ny fampianarana sy ny fanabeazana. Tranga izay ahitana taratra ny tsindry ataon'ny mpitondra amin'ireo mpiasam-panjakana. Ny zavatra tena mampatahotra moa dia ilay firotsahan'ny filoham-pirenena mivady zany amin'ny fanakazakanana ny fahalalahana any ireo mpiasam-panjakana dia lasa ohatra miaina ao anatin'ny taitaina mandrakariva mpiasam-panjakana na dia efa miaina aza ao anatin'ny fahasarotana ka reny aloha dia ohatrany hoe hiverina mihitsy eto amin'ny firenena ary mampanahy mampatahotra ny manangasanga ny jadona raha tsy dia efa hoe fa hiainana azy zany fa hafanerena mikolaka ary eo ihany koa nefa ny fandrahonana hoe izay tsy tonga dia mety hisy azy hiantra aminareo. Ankoatra izay, tokony hatsahatra amin'izay ireo karazana hetsika miendrika fampilezan-kevitra mialohan'ny fotoana indrindra amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Misy n'ilay hoe politisation ny administration ary zay zavatra dia manimba ary marieko eto fa ny mpiasam-panjakana dia
mahaleo tena tanteraka amin'ny safidiny manana ny zoany amin'ny maolo-pirenena feno azy ka ny fanodinkodinana ny fomba fiasan'ny ministera anankiray ho tombontsoa amina hetsika izay misy endrika tena politika dia tokony hatsahatra tanteraka mba hisian'ilay fitsinjovantsika mihitsiny ny atao hoe fifidianana madio. Efa fomba nitondra lonilony teo amin'ny fiarahamonina ny fomba fanaovana ny mpiasa-panjakana ho fitaovana politika rehefa andro ny fifidianana. Nanao izany ny mpitondra tamin'ny andro ny Serema, tima fanabeazana saingy tsy nitondra filaminana ho an'ny firenena izany. Nanaitra ny mpanarabavao omaly ny nahita ny ministry ny mponina Ontina Realy nandritra iny hetsika nanerena ny mpanabe iny. Tsaroany etona nefa fa isan'ireo niady mafy tamin'ny fampifangaroana ny asa-panjakana sy ny politika izy tamin'ny fotoana nampanao gazety azy. Eo ihany koa ny nanatrehan'ny solotena maritry ny PNUD eto amintsika iny hetsika omaly iny. Midika ve izany fa mankasitraka ny fanerena ny mpiasa-panjakana anohana ny mpitondra ity rafitra iray eo anivon'ny firenena mikambana ity. Ny PNUD raha tsy aivina dia efa raha sy toerana ihany manoloana ny vahoaka malagasy tamin'ny fitsabahana nandritra ny fikarakarana sy ny nanatotosana ny fifidianana tamin'ny taona 2014. Niezaka nanatona ity solotena ny PNUD ity androany tontolo ny mpanao gazety teto amin'ny Cool TV FM saingy tsy nahazo azy mihitsy. Ankoatra izay, nanaitra ny maro ihany koa ny nahita ireo mpamahafalalana teny amin'ny manodidina ny Farina Nosy nampiakanjona t-shirt SVM tamin'ity androany ity. Inona avokoa ny dikan'izany? Ny namana André Arson izay mpamakafaka ny eto amin'ny fampahalalam-baovao Cool TV ny tontolon'ny politika indray no miakatra eto amin'ny plateau Ankola amin'ity alina ity miarabana tonga soa eto amin'ny plateau mahakasika amin'izay hoe resaka politika izay mafana be zao ny resaka politika amintsika amin'ny teny izao indrindra moa ny mahakasika ny volavolan-dalàna fian'ny fifidianana izay tinian'ny eny amin'ny anteny meram-pirenena amin'izao fotoana izao indrindra fa neriterena ny gazety sy ny aina aman-jery amin'ny resaka fifidianana eo ahoana ny hevitra amin'izay. Lalàna David ety ambolohany dia tsara aloha milaza zany fa lalàna telo tsy feno fifidianana lalàna fehizoro no mandalo eny anivon'ny anteny meram-pirenena sy ny anteny meran-doolona amin'izao fotoana izao. Ireo lalàna telo ireo dia lalàna fehizoro zany hoe tsy maintsy mila an'ilay fepitaona hoe 10 andro tonga eo anivon'ny birao maharitra eo anteny parlementaire rototo ireo vao azo tonian'ny solombavam-bahoaka. Volan-dalàna fehizoro telo no eny. Ny voalohany dia volavolan-dalàna fehizoro relative au régime général des élections des référendums. Io zany le ohatrany hoe karazana endrika code électoral hiasa amin'ny ankapobeny. Dia misy ny faharoa dia le relative à l'élection des députés à l'Assemblée nationale ary ny fahatelo farany relative à l'élection du président de la République. Ity satria fantatritsika tsara fa 5 ny volana janoary taona 2014 dia tapitra tokony efa président vaovao no inina amin'ny anarany lalam-pandrenana ho amin'ny malagasy. Anisan'ny zavatra tena nahaberitsaka tokoa tamin'ny fiandohany vao mivoaka ora vitsy ireto volavolan-dalàna fehizoro fian'ny fifidianana ireto dia ny fahitana ao amin'ilay relative régime général des élections et des référendums ao amin'ny 1920 mikasika indrindra ny propagande ao amin'ny 1920 dia milaza mazava ilay lalàna hoe ny gazety ny hainao manjery na antsoratra io na amin'ny endrika elektronika dia afaka manao mandray anjara amin'izany ny fampelezan-kevitra izany. Io dia efa misy fifanoherana sady ilay volavolan-dalàna ary amin'ny 5/10 amin'izany izy mikasika momba ny hainao manjery dia milaza indray izy ao rehefa mivoaka ny anaran'ireo candidat dia tsy mahazo manao dokam-barotra na candidat ny hainao manjery tsy miankina sy ny gazety. Io zany dia efa misy fifanoherana sady ilay lalàna ka io dia nahatonga resabe tokoa teo amin'ny tontolon'ny hainao manjery tsy miankina sy ny gazety. Satria koa ao anatiny dia misy milaza fa hoe tsy maintsy mitovy ny temps d'antenne izay ataon'ny candidat tsirairay avy. Raha misy candidat 5 zany eo ny temps d'antenne-reo candidat 5 ireo zany hoe raha mahazo 10 minitra avy indray dia tsy maintsy mahazo 10 minitra isan'andro zany ireo candidat 5 ireo ary tadideo tsara amin'izany fa dia hoe tsy afaka manao mandray vola amin'izany zany fa atao mamaim-poana. Fa raha mahitsika tao anatin'ny efa taona sy tapany izay nitondra ny mpitondra ankehitriny fa ngany izy nahazo ny teny tao amin'ny RNM sy TVM ireo tsy mitovy hevitra aminy sy mipanohatra
ny giaza tsisy nahazo ny teny tao fa rehefa le ray volana monjy anaovana ilay propagande dia terena ihany koa ilay tsy miankina ampitovy lentany candidat dia iteny ihany koa zany candidat mpanjakana zany dia omena lenta ihany koa ty amin'ny aina manjery sy gazety tsy miankina iteny hitovy amin'ireo candidat hafa izay efa ngiazana tsy nahazo ny teny nandritry ny taona maro taonivony RNM sy ny TVM. Raha filazanao an'izay zany misy katsikatsi politika ao badika eo mazava be resaka fifidianana izay antsika na be resaka tamin'ny farany herinandro teo koa fanambarana nataon'ny ministry ny raharaha-mbahiny malagasy tao amin'ny antenne ny TV5 Monde izy milaza moa fa ny 4 novembre 2024 zao no ataony fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara dia ny 4 décembre 2024 ny fihodinana faharoa amin'izay fifidianana zay ahoana indray ny fijerinao an'izay. Io aloha dia anisan'ny zavatra matsikaiky mihitsy ary manam-pirofo ny zavatra tsy milamina ao amin'ireo samy fanampanatanteraka satria raha nilaza an'io ny ministry ny raharaha-mbahiny tany amin'ny TV5 Monde dia nampahafatary ny vazaha zany aloha ny vahiny zany aloha hoe isy fifidianana any aminay. Ny zavatra matsikaiky dia ilay volavolan-dalàna mbola tsy nandalo akory fandinihana mbola tsy lany akory eny anivon'ilay ateny miheram-pirenena satria tsy maintsy mbola isy lay fivorina tsara-potoana faharoa zay takiny lalàna ho isika satria 10 andro vao azo dinihana ny lalàna fezoro toy ny lalàna efeny fifidianana itony dia efa miteny sahady zany ilay ministry ny raharaha-mbahiny fa dia hoe tsy maintsy hoekena ve sa tsy maintsy holanina ve ireo volavolan-dalàna ireo. Anisan'ny matsikaiky ihany koa ao anatin'ny volavolan-dalàna nefa dia misy mihitsy amin'ireo relative à l'élection ny président ny république ao amin'ny 14 ny CNI no manolotra daty anaovana amin'ny fifidianana dia ny conseil de gouvernement zany hoe filakevitry ny gouvernement no manapaka izany 90 andro farafaha-kely mialohan'ny andro anaovana fifidianana. Inona tonga ny ministre ny raharaha-mbahiny malagasika ny teny hoe amin'ny 24 novembre sy amin'ny 24 décembre mazava fa misy fikorotanana eo anivon'ny fahefana mpanantanteraka. Ny ampitson'iny dia nilaza amin'ny prime ministre tsy marina zany. Inona zany ny fehany? Ny fehany afitsika anambarana azy dia maro ankehitriny mahay ambondrina ny fomba fiteny azy ny eo anivon'ny mpitondra SVM. Jerotsika atao amin'ny vaovaontsika teo fa nisy ilay hoe fanerena ny mpampianatra anatrika n'ilay hetsika izay ikarakarana mialoha ny andron'ny 20 mars teo Mahamasina Omaly iny dia notereny ireo mpampianatra dia mijoro vavolombelona mihitsy misy masango joro vavolombelona mihitsy notereny izahay anatrika anio fanomanana ny 20 mars teo ministry mponina teo ny vadin'ny filoham-pirenena. Amin'izao fotoan'izao hitatsika manodidina ny farina nosy iny fa nampamafalalana azy amin'izao dia asaina manao ny akanjon'ny SVM inona avokoa ny dikan'izany ny azo ilazana azy dia tsotra Lalana David efa manakaiky ilay andro ny fifidianana efa manakaiky ilay ora farany anaovana ilay fifidianana dia mikorotana ny ao andava satria mahafantatra fa tsy mamim-bahoaka noho ny fitantanana tsy naomby nataony. Dia eo amin'izay fotoana izay izy Lalana David no manomboka manery ary efa fomba fanao taloha io izay tsy nisy fombiazana fa niteraka korotana mihitsy fifangaroana ny asa-panjakana sy ny resaka politika eo anivon'ny fitantanan-draharaha-panjakana amin'ny ankapobeny. Tsotra ny any malagasy miandry an'io 4 volana novembre ataontsika 4 volana novembre lazain'ny ministry ny raharaha-mbahiny io mivoaka malagasy anolony analany andreo mpitondra hitany fa tsy naomby. Eo itsika no manomboka ihany koa ary tsara marihana tsara fa raha ny lalàna zany izay tseotsika amin'ny sary eo ny fa 4 volana septembre ho avy zao dia tokony ametram-pialana ny filoha Rajaonarimampianina Hery raha ho candidat amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Zay mahatonga an'ilay hoe mikorotana amin'izay ny ao andapa. Ankatrana ianao nameandreo fanazavandreo namana Iandry Rarson fa raha tsika kaikay moa ty raharaha-pirenena indrindra mahakasika ny fifidianana ity.
Tontolon'ny fifidianana anoizatsika ny vaovao dia ambany tampavitrihan'olom-pirenena amin'ny fanamarinana anarany eny anivon'ny fokotany ho an'ny fokotany anaty hazo isotra nanaovana fanadihadiana dia tsy ampy misy anjaton'ny olom-pirenena no nanamarina ny anarany anatin'ny lisym-pifidianana. Henri Florian. Efa herinandro maromaro zao no niverenany lisym-pifidianana eny anivon'ny fokotany. Mbola maro ireo olom-pirenena mihoatra ny 20 taona ny tsy manamarina ny anarany ao anaty lisym-pifidianana. Raha ny etsy amin'ny fokotany anaty hazo isotry, saika ireo olona izay maka ny taratasy eny anivon'ny fokotany ihany no manamarina ny anarany. Ny manaitra nefa, misy amin'ireo izay efa tao anaty lisitra teo aloha no tsy tafiditra indray amin'izao lisitra vaovao izay naverina eny anivon'ny fokotany izao. Raha tena vaovao sy manaitra anay aloha dia le hoe nisy olona na tamin'ilay lisitra farany teo ary izy tao fa amin'izao izy tsy ao. Izy efa olona efa mpifidy teto ohatran'izay dia tsy fantatray moa zany hoe le mpanao saisie hoe mandatsaka zay na fa zay ny tena mahatonga manentana ny vahoaka hoe tongavy ianareo mijery lisitra fa na dia efa teo aza taloha dia mety tsy ho eo. Amin'ny ankapobeny, samy manana ny antony tsy mampazoto azy eo amin'ny fanamarinana ny anarany ny tsirairay avy. Dia zay zany tsy mahita gazety na savan'izany amin'ny andavanandro dia tsy maharaka. Fa tsy hoe ohatranareo zao hoe mba mampita. Dia efa nijery tany fotsiny dia efa any dia tsy mijery tsony. Fa misy fantatra hoe mbola mila verenana jerenana izy amin'izao. Mbola tsy mijery aloha fa jery jerenana. Tsy sasatra ny manentana ny olona hijery ny anarany ny eny anivon'ny fokotany. Isan'ireo manentana ihany koa ny fiarahamonim-pirenena, manara-maso akaiky ny fifidianana sy ireo mpiara-ny zon'olombelona amin'ny mahazo ho an'ny olom-pirenena tsirairay avy ny fifidianana. Adidy ho an'ny olom-pirenena ny maneho ny heviny ankalalahana mandritra ny fifidianana. Tsy afaka manantanteraka izany anefa raha tsy ao anaty lisym-pifidianana. Fitakiana olom-baovao hitatana ny fitsarana izay nanisany fehi-kevitra nivoaka tao ireny fivorimbe tsy ara-potoana izay nitanterahany SMM tamin'ity androany ity. Nanamafy ihany koa izy ireo fa maro tsy fanarahan-dalàna eo anivon'ny fitsarana. Miantarandriana evo. Fampiororona izay raha fehezina no mianjady amin'ny mpitsara ankehitriny hoy ny teo anivon'ny SMM nandritry ny fivorimbe tsy ara-potoana nitanterahin'izy ireo androany. Manoloana ny raharaham-pitsara voaroroy tamin'ny fandosirany Osinarva, nanambara izy ireo fa porofo ahitana ny lesika eo anivon'ny fitsarana iny raharaha iny. Teboka maro no tsy voahaja raha ny fanazavana isan'izany ny fitsabany mpanatanteraka amin'ny raharaham-pitsarana. Takina koa ny hoe fanokafana ny fanadihadiana ary tokony ho izy ary tsy ilay olona voaroroy ny manokatra fanadihadiana na mampanokatra fanadihadiana. Ministra sy procureur io ny resahana izy ireo tokony atao fanadihadiana ary tokony tsy ao anatin'ny olona izay mampanao ny fanadihadiana amin'ny tenany. Fahatelo manaraka an'izany mikasika ny aux emplois de l'État fa tsy ao anatin'izany ny chef de cour sy chef de cour suprême ary chef de juridiction ato anatin'ny fitsarana. Dikan'izay na io fanaovana nomination par décret any asa ty amin'ny fitsarana io dia efa endrika fisian'izay fifangaroan'ny fahefana mpanatanteraka sy fahefa-pitsarana izay. Saika tsy misy voavaly avokoa ireo fitakiana hatramin'izay raha ny fanazavana ary tsy voahaja ny fahaleovan'ny tenan'ny fitsarana. Voatsikera nandritra ny fivorian'androany ny fomba fiasan'ny ministra am-perinasa ankehitriny. Mitaky olom-baovao manoloan'izany ireto tovovavy. Aokary mba olona ato anatin'ny fitsarana mbola an'aktivité fa tsy efa eo am-bavahoana ny atao hoe retraite intsony no hitondra anay fa mba olona tena masahana mihitsy tety hoe asa mpitsarana ty ary tsy manana ny atao hoe écoute compréhension satria izay olona izay no izay olona am-perinasa izay afaka mijery anay izy hoe samy mpitsarany fa ianao manko nandray rehefa eo am-bavahoana ny retraite c'est après moi les déluges tsy mety aminay intsony zay zavatra zay. Critère ny fitakinay resaka critère fa tsy resaka personne. Tsy vao izao no nahitana lesoka teo anivon'ny fitsarana malagasy. Saika voaroroy hatrany amin'ny fisiny gabraraka sy mety ho endrika kolikoly ny tompona andraikitra ambony teto amin'ny firenena. Nahitana izany ny raharaha Claudine Razaimamonjy, teo ihany koa ity raharaha Osinarva ity. Hatreto anefa tsy misy fandraisana andraikitra entitra manon'izany. Nanambara raha tsy ahivina ny teo anivon'ny Bianco fa isany mahatonga ny firenena ho isan'ny anjakan'ny kolikoly indrindra ny tsy fisiny fahaleovan'ny tenan'ny fitsarana izay.
Mitony ady ataon'ny kompania mpitaterana vahiny Corsair ankehitriny manoloana ny fameran'ny fanjakana malagasy azy tsy hanao ny sidina izay mampitohy any Antananarivo sy La Réunion mitaky ny fanohanana ny zoany io kompania vahiny io amin'ny alalan'ny fanangonan-tsiny Lili Rabiata. Manao fitakina amin'ny alalan'ny fanangonan-tsiny kompania Corsair ankehitriny ahafahany manohy ny sidina mampitohy any Antananarivo sy La Réunion. Ny farany ity volana mars ity no tsy maintsy hanatsahatra ny sidina fanao ny kompania io araka ny tapaka tamin'ny fitakina napetraky ny kompania malagasy Air Madagascar miaraka amin'ny Air Austral ary ny famerana nataon'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fitaterana. Tsy anaiky izany anefa ny kompania Corsair izay manohy ny fitakiny ny zony ihany koa. Mampiakatra ny saran'ny fitaterana sy ampisy fifehezana sy fanjakazakana mitanila amin'ny zotra makany La Réunion ny fanapakevitra ny fanjakana malagasy io raha ny voalazatrany. Ny farany volana febroary teo no nanaovana ny fifampitoniana sy nampiakarana andrarata ny Frantsa teo amin'ny aviation civile malagasy sy frantsay nanapahana ny momba ity kompania vahiny ity. Mitohy ihany anefa ny fitakina ataon'ny fanjakana malagasy izay efa nanomboka ny volana novambra 17 no nampahafantarana azy. Tsy mijanona eo anivo ny aviation civile malagasy sy ny aviation civile frantsay intsony ity raharaha ity no io fanangonan-tsiny io. Andrasana ny toy ny raharaha. Tandray ranaraka dokavatra isika melohan'ny iratsantsika ny fanadidina ny aran'ny agence capsule sy Cool TV FM ihany koa fa tanora ny tanora miditra amin'ny fisotroana zava-pisotro mahamamo sy ny fidoroana zava-mahadomelona ankehitriny. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Fiainana dia ireo izay tia milavolefona manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers Faf et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy. Veneto amin'ny fampalalam-baovao asika aneo etsika ho fankalazana ny fampahafatana ny andro maneran-tany ny fobe mpamantatry ny toetry ny andro eto Madagasikara. Maro ireo miara-misala amin'ny Meteo Madagasikara amin'izany fanadina. Toetry ny andro sy toetr'andro iray makabana, roa fiomanana, telo dia lasa. Io ny lohahevitra hoentina ankalazana ny andro maneran-tany toetry ny andro na ny journée météorologique mondiale 2018. Isy ny hetsika maro izay karakarain'ny Meteo Madagasikara amin'ity indray mitoraka ity izay arahana mankalaza amin'ny ora iray ho an'ny tany izay voizana ny lohahevitra hoe mitsitsy mba haritra.
miara-misalay amin'ny mety eo Madagasikara anatin'ny fanatotosana ny hetsika rehetra ireo tanora mpisehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana mifondrona ao amin'ny namako ny tany ny VVF ny ministeran'ny rano angovo sy ny solika anisan'ny manampy amin'ny fanatotosana ny hetsika ihany koa ireo mpiara-miombinantoka sy mpamatsy vola tanjona amin'izany ny fampandraisana anjarany ankizy sy ny tanora ary ny sekoly amin'ny fanovana ny toetraina sy ny fomba fanao ahafahana mikajy ny toetrandro sy ny atmosfera ny rivo-doza sy mety toetrandro no ahafantarany be sy ny maro ny foibe fampahafantarana ny toetrandro amin'ny ankapobeny ka io fanentanana io dia entina mpahafantarana fa tsy ny loza voajanahary ihany no azo avy amin'ny toetrandro fa maro ny arena voajanahary sy maimai-poana azo avy amin'ny toetrandro sy ny toetry ny andro toy ny masoandro ny rivotra ny rano ary ny orana mila ampiasaina ireo arena voajanahary eo entina ampivoarana ny sambatan'olona ny isam-pianakaviana ny fiarahamonina ary ny firenena mihitsy ary maro ny fanentanana ho ataon'izy ireo momba ny toetrandro manerana analamanga toy ny fanentanana ny an-tsekoly sy any amin'ireo sekoly ambony ary ireo kloba maro samihafa tanjon'izy ireo ny sy ny fampandrosoana maharitra eo amin'ireo sehatr'asa isa-tokony eto Madagasikara raha tsy ahivina androany ny fankalazana izay andro maneran-tany ny toetry ny andro izay mikasika ilay andro ratsy kosa any amin'ny 700 kilometatra atsinana vaingan-drano no misy azy amin'izao ary mbola hitohy ny ora-pahavaratra ary hikotroka ho any eto an-drenivohitra lafim-baovao hafa kosa indray dia nitafian'ny dahalo mandidina ny 3 isany alina teo tanànany Bevoay ao Farafangana vokany olona roa no namony eny ary 3 naratra vola nitapitrisany any koa ny voaroba nandritra izany tarany fahatongavany teo anivon'ny mpitandro ny filaminana hoy ny mponina any an-toerany fadiny onona saina dahalo mahery ny 3 no nanafika ny tanànany Bevoay ao Farafangana ny alina teo tokony ho tamin'ny 1 ora raha ny fanazavany mponina tany an-toerana olona roa no namoiny ainy vokatry ny fifandonana teo amin'ny dahalo sy ireo mponina ary 3 hafa naratra raha ny fanazavana hatrany vola nitapitrisa ihany koa no lasan'ireo dahalo nandritra izay fanafiana izay araka ny fanazavany mponina any an-toerana azonay tamin'ny antso Antarby nitafian'olo lahaly tamin'ny resaky finaliny vokany olo roa zany no maty anaty 3 zany no naratra le mpanafika zany 3 mahery zany nanafika teo zany dia mbola misavotaka be zany le fokolona am'zay fotoana zay mitondra basy mitondra basy mitsy zany olona 3 dia sady nangala naka koa zany le basy le mety basy rehetra tanàna zany dia mivakiza lazy eo le sandro rehetra miaraka amin'ny basy tezasiteo misy olona zany teo iny zany teo ireo niezaka ny antsony teo anivon'ny mpitandro ny filaminana ireo fokon'olona voaroba saingy ny maraina teo vao tonga ny mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana hatrany efa lafina misy zany tamin'ny alina zany ny commandant groupement moa zany sy ny CD fa maraina teo fa tamin'ny fitangamy zao teo vao tonga ny afinay platy zany zao hoe mba hisian'le filaminana zany aty amin'ny commune misy atena raha hisy filaminana zany sady hisy fa mikaraha hisy zany dia hoe lasa ratsy koa le manakarena koa zany ateo mbarovola mety raha raha ny fantatra tsy vao zao no nitrangana fanafiana dahalo mitambasy toy izao tao amin'ity tanàna ity saingy taratrany ny fahatongavan'ny mpitandro filaminana mandry tsy lavolova vokatrizay ireo mponina any an-toerana ka miantso ny fandraisana naraikitra aingana avy amin'ny mpitondra bala ampolony sy basy ampolony sy amin'arivo no tsy hita tao amin'ny sekoly ny gendarmerie pirenena ao Ambositra rehefa nataony fanadidinina olona 20 no tratrana trafika na bala sy basy ka ny zandary ny 9 tamin'izy ireo fanadiny miantarandriana eo olona 20 vehivavy roa ary zandary 9 no natolotra ny fampanoavana ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Ambositra omaly antona voaroroe azy ireo ny fanohitohinana ny filaminam-panjakana ny alatra sy ny fanaovana varimaizina fitaovam-piadiana mahery vaika tao amin'ny faritra Mormania
raha ny fanazavany teo anivon'ny zandarmaria pirenena vehivavy roa tratra ny zandary nivarotra bala miisa 530 tamina lehilahy roa tao amin'ny fokotanina ambany volafotsy ny 17 ny volana febroary 2024 no nanoro ny zandary iray tompona andraikitra misana ny fitehirizana fitaovam-piadiana ao amin'ny sekolin'ny zandarmaria pirenena ao Ambositra. Fantatra taoriany fanadihadiana fa efa natratra 970 ny isan'ny bala very tao amin'ny fitehirizana fitaovam-piadiana tao amin'ny sekoly nosoloina fasika ny tao amin'ny fitoeran'ireo bala marobe ireo. Voaroroy avokoa ireo zandary miisa 5 niara-niasa tamin'ilay tompona andraikitra manoloan'izany ka nahatonga azy ireo enina. Isan'ny mahatonga ny faritra no faritra mena amin'ny asandalo ny gaboraraka sy fiparian'ny bala tahaka izao. Izy ny fepetra entitra tao amin'ireo zandary namatsy fitaovam-piadiana ho an'ireo mpanao asa ratsy ireo. Ny fepetra ndraisina dia natao nanaovana famitorana izy efa nideferena ny raha mbola manao an'le zay le nitreten'izay dossier zay zany ao amin'ny parquet amintsika miteny zao satria matevina dia matevina io dossier 500 page io ary zay ny lafiny amin'ny lalàna amin'ny fehezandalana famaizana ny lafiny amin'ny discipline zany amin'ny ato amin'ny maha-gendarme anazy dia tsy mitazona mihitsy ny gendarmerie fa tsy maintsy zany mandray ny fepetra ny androanan'ireo. Ankoatra io anjatony maro ny fitaovam-piadiana tsy hita popoka hatreto izay miparitaka manerana ny nosy tato anatin'ny taona maro raha ny fanazavana trany. Misy ihany koa ireo bala raha tsaroantsika fa amina conteneur ny bala basy angeny tsy te raha tamin'ny roa arivo fotsiny teny avoloa tamin'iza tsy teny hoe ny iza no nakan'izany na iza mbola ny ampahany vitsy faran'izay vitsy amin'ireo zao ny tafaverina dia zany zany mbola ady goavana mihitsy ny fangalana an'izany any amin'ireny olona izay mitazona azy ireny. Le fanampian'ny olona zany ny mpitandro ny filaminana amin'le vaovao hoe rehefa mahafantatra izy hoe misy manana kalaky ny olona anankiray raha potony arabe iny zany mbola tena tsy ampy be da be. Ny tranga tahaka izao no mahatonga ny fanafiana mitam-piadiana eto sy eroa mampitarihana ny mponina amin'izao fotoana izao. Fanontaniana mipetraka manoloan'izany ny hoe karazan'olona manao ahoana no afaka miditra ho zandary ka afaka mianina marina fa hiaro ny vahoaka sy ny fananany araka ny nandrahana azy. Izay manambola sy mahafantatr'olona ihany ve no raisina ka tsy asiana lanja ny enquête de moralité mialohan'ny hidirana ho zandary. Anjara mitondra no manara-maso akaiky izany rehetra izany. Anjara mitondra ihany koa no mitady vahaolana hisorohana mialoha ny tranga tahaka izao. Ny sakana tsy ahafahana manafoana tanteraka ny pesta eto Madagasikara izay indray loha hevitra ny fanadihadiana ny arahany agence capsule sy cultivé FM. Ny tsy fiaraha-miatan'ny rehetra no isan'ny antony lehibe raha ny voalazana ankamaroany ny olona izay nanontaniana amin'ny zany Michel Arnarzon. Raha ny hevitrao, inona no antony tsy ahavitana manafoana tanteraka ny aretina pesta eto Madagasikara, izay indray ny fanontaniana napetraka ny cultivé sy ny agence capsule tamin'ny olom-pirenena 700 20 taona miakatra teto Antananarivo renivohitra ny 17 febroary sy ny 20 febroary teo. 13 isanjato amin'ireo nanontaniana nilaza fa tsy miara-mientana ny rehetra amin'ny famongorana ny pesta, 17 isanjato nilaza fa mifampiandro foana amin'ny fandraisana andraikitra, ary 20 isanjato kosa nilaza fa iandrasan'ny fanjakana fa matsimbola avy any ivelany foana ny aretina tahaka ny pesta. Ho an'ny mpitsabo iray nanaovana fanadihadiana, isan'ny antony tsy mahafoana ny pesta ihany koa ny mbola fikirakirana ny razana matiny. Ny antony zany aloha mbola mahatonga amin'ny pesta tsy foana eto Madagasikara dia satria ny mikrobana pesta dia afaka mijanona amin'ny taona maro amina toerana mangatsiaka, amina toerana maloka tsy azon'ny andro. Dia dikan'izany raha misy voalavo maty ny pesta zao ohatra dia voalavo mitanin'andro dia amin'iny ny pesta maty. Fa ny olona maty ny pesta ao anaty fasana. Dikan'izany zany ny pesta zao tsy ohatrany tsy dia eneny intsony hoe misy olona voa ny pesta fa mbola mijanona anaty razanao zany izy zao mizotsika amin'ny teniteny zao. Raha izay, ny fomba malagasy izay mamadika ny razana dia isan'ny antony tsy mahafoana ny pesta eto Madagasikara. Hatreto, miainga avy amin'ny tsirairay ihany koa ny fiadiana amin'ny pesta, raha ny fanazavana fa indrindra ny toe-tsaina. Mandinika nareo ny any an-dafy tsisy intsony ilay satria nahoana. Olona atahorana eo voa amin'ny areta mifindra.
tsy avelan'zareo fongarina intsony ny toetsaintsika eto Madagasikara ny malagasy sasatsasany zany ny tokony hovana hoe rehefa olona maty ny peste dia tokony hodorana, rehefa olona maty ny peste dia tokony tsy ho fongarina intsony, rehefa olona maty ny peste dia misy fomba fandevenana azy manoky fanetanana ny olona tsirairay amin'ny fampianarana ny olona tsirairay amin'io aretiny mandoza io zany ny tokony atao misy kokoa eto Madagasikara, fanetanana ny olona ihany kokoa manatona toeram-pitsaboana aingana faran'izay aingana. Firenena telo maneran-tany sisa no ahitana ny pesta amin'ny taonany maro ary isan'izy ireo i Madagasikara. Antananarivo ireny no renivohitra ahitany io valanaretiny io. Raha ny tokony ho izy miainga amin'ny tsirairay ny famongorana saingy manana anjara andraikitra betsaka ihany koa ny fanjakana. Mihena ny taonan'ny ankizy sy ny tanora miditra amin'ny fisotroana zava-pisotro mahamamo sy ny fidorohana zava-mahadomelina ankehitriny tsy voahaja ny lalàna no antony mahatonga izany ny anivon'ny vokovokomanga ka eton Andriatsilavo. Larana faharoa maneran-tany aorian'ny Meksika amin'ny fisotroana zava-pisotro mahamamo i Madagasikara ary larana voalohany amin'ny fatrany zava-pisotro mahamamo lanin'ny isam-batan'olona. Midika izany fa miha-mahazo vahana eto amintsika ny fisotroana sy ny fidorohana zava-mahadomelina. Mihena ny taonan'ireo ankizy sy tanora mirotsaka ao amin'ny fisotroana sy ny fidorohana ka ny vehivavy ny tena mitondra takaitra amin'izany. Manandrana izy, mianaka manandrana izy ary rehefa manandrana moa dia miazatra tsikelikely dia tena tafaroboka mihitsy ka tena anisan'ny tena mampilongatra ny fisotroana sy ny fifohana sigarana ankizy zao dia tena hoe lasa tena mihabetsaka ny mpivarotra ny bara aloha zany dia tena hoe misy ny bara misy ary moa no manatsatotsatoka eny amin'ny sisiny eny ny zava-pisotro mahamamo dia ohatr'izay koa ny sigara dia izay tena hita mihitsy hoe eo akaiky ny tsarak'ilay lalàna ntsony hoe 50 metre miala amin'ny fiangonana miala sekoly fa efa mihamanakaiky ny fiangonana fa mihamanakaiky ny sekoly zao ny trano fivarotana zava-mahadomelina. Vokatra izay mitombo isa ireo ankizy sy tanora miditra am-ponja mitondra na mampitondra voka-tsy irina manana takaitra mandramaty sy ny maro hafa. Misy ny lalàna saingy ny fampiarana izany no tsy ampy raha ny fanazavana. Tsy azo atao ohatra ny mivarotra toaka sigara 100 metatra manodidina ny sekoly na ny fiangonana. 7 taona any hoany ny ankizy dia efa mianatra mivoaka sigara, mianatra satria hitany eny amin'ny fiarahamonina io dia verina fa zava-panao azony olona rehetra atao. 10 taona any hoany dia efa hita fa misotro toaka. Ary io zany tena hita mihitsy hoe le fomba mihitsy zany mahatonga an'izay ary dia saiky asany io zany fisotro toaka zany avokoa ny akamaroan'ny olona zany. Tsisy miteny koa ny manodidina satria lasa ohatran'ny fomba le izy araka ny fahitana azy hoe na fifaliana na fahoriana dia samy manao an'izany avokoa. Izay zany ny zava-misy ka hita mihitsy zany tena potika le fiainan'le malagasy vokatry ny toaka sy ny sigara io amin'izao fotoana izao. Anjaran'ny mpitondra araka izany no mampiatra ny lalàna hitsinjovana ny hoavin'ireo taranaka any aoriana. Raha samy manao izay tandrefy azy avy na ny eo anivon'ny tokantrano na fiarahamonina na fiangonana na sekoly hatramin'ny mpitondra ambony hiatsara ny fitondrantenan'ireo ankizy sy tanora malagasy. Nosokafana androany Ratsahivy ary farana Rampitso ny fampirantiana sy ny fanentanana atao ny tsampana vokovokomanga hiadina amin'ny zava-mahadomelina sy ny zava-pisotro mahamamo. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nametra-pialana tseopika manao anatin'ny antoko demokraty any Italia omaly hariva i Matteo Renzi taorian'ny faharesen'ny antokony tamin'ny fifidianana alahady teo no nandraisana izao fanapa-kevitra izao fanidina amin'ny sany France 24. Pays divisé en deux, c'est ce que montre mizara roa mazava tsara Italia ankehitriny raha nisambato azo tao ireny ny fifidianana ny alahady teo ny jerena na samy nahazo vato misimisy aza ny ankavanana sy ny hetsika 5 étoiles tsy misy nahazo ny maro anisany na ndray aza amin'izy ireo. Tsy mazava araka izany ny toetra ara-politika ny Italia vokatra io. Iroso amin'ny fanakambanana hery samihafa ireo antoko politika ankehitriny. Ny endrika voalohany izay isan'ny lojika indrindra ny fampiraisana ny hery ankavanana rehetra tarihin'ny Forza Italiana Silvio Berlusconi, ny Ligue extrême droite ny Matteo Salvini ary ny Frères d'Italie. Nahazo vato manodidina 7.3 isanjato io fivondronana io. Amin'ny fivondronana io i Matteo Salvini no mitarika ary mety izy no hitarika ny gouvernemanta raha mahita mpanaradia hafa izy.
qu'il trouve d'autres alliés. Endrika iray hafa mety iseho ihany koa ny mety ifandraisan'ny extrême droite sy ny hetsika 5 étoiles izay nahazo vato manodidina ny 2.30 ary lasa antoko politika matanjaka any Italia. Ireo ihany hatreto mety ahazony maro anisy eny anivon'ny parlemanta. Ho an'ny antoko demokrata kosa izay resy tanteraka tamin'ny isam-bato 7.20 tsy hita soritra ny mety hanantona ny hetsika 5 étoiles. Ho sarotra aminy ihany koa ny ahazony maro anisa na ifandray amin'ny vondron-keran-kavanana azy. Raha tsy misy anefa ny maro anisa izay tranga mety iseho, hijaona amin'ny toerany ankehitriny ihany ny gouvernemanta ny centre gauche tarihin'ny Paolo Gentiloni mandra-pisiny ny fifidianana hafa indray. Le temps de alohan'ny sarana daverina aminao rehefa vansongadina tamin'ity alina ity mbola mitony tsy fanajana ny fahalalàn'ireo mpiasa mpanjakana manoloana ny fihetsiky ny mpitondra tamin'ireo mpanabe omaly teny amin'ny NFP mahamasina mifangaro amin'ny raharaha politika ny resaka fampianarana. Ambany tany fahavitrihan'ny olom-pirenena amin'ny fanamarinana anarany eny anivon'ny fokontany ho an'ny fokontany anaty hazo isotry. Tsy ampy 500 olom-pirenena manamarina ny anarany amin'ny izany ary farany moa dia ny sakana tsy ahafahana manafoana tanteraka ny pesta eto Madagasikara. Izay indray no loha hevitra fanadihadiana rahan'ny agence capsule sy Cool TV FM. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers Batimax, la qualité au meilleur prix. Pastel, il est tiré fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté Nivavo.